3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny araba ho anao ny tokantrano indray amin'ny ity hariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo anisany tetikasa izay fanambo nataon'ny filoham-pirenena ny anamboarana azy. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy tao Ambovombe ny asa fanamboarana izany lalam-pirenena izany androany ary natrehan'ny filoham-pirenena. Andeha arahintsika avy hatrany ny tato-baovao eo amin'ny sariny Tsira Kotoarsan. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany tany Ambovombe ary natrehan'ny filoham-pirenena ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo izay efa fanamby nataon'ny filoham-pirenena vatany vao nandray ny fitondrana amin'ny tenany. Tsy maintsy mandroso ny faritra ary atao hoe lalina ny firaisan-kina ny RN13 manomboka izao hoy Andry Razuel. Metsika anarany ty RN13 ty manomboka izao ataontsika hoe lalan'ny firaisan-kina satria mampirahiny ity lalana RN13 ty. Ny asa izay ataontsika androany dia mampifandray faritra anankiroa satria raha miala eto Ambovombe andalo Ambosary dia tonga any Atolaniary na Fort Dauphin dia tonga any amin'ny faritra Anositsika zany. Zany hoe mampifandray faritra anankiroa ny lalana ho ataontsika androany. Ny zavatra tiako lazaina aminareo dia tsotra. Tsy nisy ary efa betsaka taminareo tsy nanantena intsony ny anamboarana an'izany RN13 zany. Ny anamboarana sy ny anombohana an'izany RN13 zany. Tsy misy kisendrasendra amin'ny fiainana. Satria rehefa nilatsaka filoha amin'ny pirenena dia fantatrareo numéro 4 no vidinareo ah. Numéro 4 izy tao hoe numéro 13. Tsy nisy mitondra an'io numéro io mihitsy izay nilatsaka filoham-pirenena tany aloha rehetrarehetra tany. Marina sa tsy marina? Olona ray ihany mitondra an'io numéro 13 io. Dia ny olona ray ihany no afaka nomboka, ny afaka mita sy ny afaka namboatra ny RN13 sy tena tia mivaoka tia tsy mitokilantokivavy. Pejy vaovao an'ny faritra atsimon'i Madagasikara izao fanombohana ny asa fanamboarana ny RN13 izao. Hoy kosa ny ministra ny asa pavety Hatrefindrazana Adjeri. Eto dia te anao antso manokana ho antsika hava anakavy amin'ireny rehetra havana rehetrarehetra ty atsimo. Fotoana ahafahantsika mampiseho firaisan-kina, fitambarana ary ialana amin'izay mety ho fisotomany ny sasany any amin'ny mety ho fagnakorontanana satria ataoko fa dia andro lehibe ho atsika satria zany fagnamboarana ny lalam-pirenena zany dia antoky ny fampandrosoana an'ity tapany atsimo ity. Atao ariny fanombohana ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo dia nitokana lalana vita rarivato amin'ny rehefa 4 kilometatra atao Beambo atapy-tanàna Ambovombe ihany koa ny filoham-pirenena. Natao fampandrosoana ny tanàna sy ialana amin'ny fiainana sy fivezivezena anatin'ny vovoka izao. Zava-dehibe ho an'ny fitondram-panjakana ihany koa ny lafin'ny fanabeazam-pirenena. Nitoy tamin'ny fitokanana ny lycée Manarapenitra ao Ambovombe Androy ny dia ny filoham-pirenena. Karaha hitokana an'ity lycée ity tsika dia fitiavana izao satria tianay ny zakana zanaka aty Androy, tianay ny zanaka eto Ambovombe ary tsy avelana hianatra any ambany hazo fa ataontsika mianatra ao anatin'ny foto-drafitrasa tsara sy manara-penitra ohatran'izao tompokilasy tompokovavy. Zava-dehibe ho an'ny fitondram-panjakana ny fampandrosoana ny faritra atsimon'ny Nosy mitoetrany noho izany ny fananganana na ny fanavaozana foto-drafitrasa samihafa any amin'ny toerana. Araka ny hevitry ny vovonan'ny vondron'olona miaro ny fitondrana ny VMF teny amin'ny anteny miram-pirenena dia ho tokony ho tanterahina miandalana ny velo ranon'ny filoham-pirenena. Misy anefa ho ity vovonana ity ireo ampahan'olona izay manaratsy sary ny fitondrana ary mety ampihisatra ny fanatanterahana izany politika ampanjakana izany. Andeha arahintsika ny fanazavana. Ireto izahay mivondrona ao anatin'ny VMF vondron'olona miaro ny fitondrana ankehitriny
eto Madagasikara manao fanambarana androany zoma 7 ny volana Jona 2024. Izay reto no vonina ary mbola sa manolona ny le fanenjehana ny fitondram-panjakana ankehitriny dia mijory izahay vondron'olona maromaro ny tambatra iray ara-pisehoanay fa mbola manana olona ny fitondram-panjakana izay afaka hanampy sy aro azy amin'ny vinanasany rehetrarehetra. Manolona an'izany dia voromaro ny VMF androany ara-pahafantarana ianareo fa mitsangana amin'ny fomba ofisialy manomboka androany ny VMF eto Madagasikara. Tsy mbola misy district misy ny VMF ary tsy mbola misy région misy ny VMF fa aorinan zao fa pahafantarana amin'ny fomba ofisialy zao dia karakara ny taratasy ara-dalàna izay ka ametraka an'izany isaka ny région isaka ny district. Noho izany voniny izahay niaro ny zava-bida ny fitondram-panjakana satria be loatra ireo manososo azy manenjika azy indrindraindrindra ireo mitady hanongana aza indraindray ka dia mijory izahay ho arofanina ary mino kosa izahay manao asoava amin'ny fitondram-panjakana izay taritony filoha any Rajoelina indrindraindrindra ireo membre ny gouvernement miasa ny filoha ary manao ny antsio zavatra ho fanasoavana ny voaka malagasy fa misy kosa revisanisa izay hita fa somary manimba ihany ny maziny zao fitondrana izao sady tsy hirany tsy hanao sanjery ankehitriny nefa dia mahita izahay fa misy ireo ministera zay tena miasa ka manampy ny filoham-pirenena ankehitriny. Anisan'izany ny ministera ny mponina, anisan'izany ny ministera ny agriculture, anisan'izany ny ministera ny adi-tany, anisan'izany ny ministera ny aménagement de territoire, ny ministera ny communication. Raha toy izy dimy miana da reo daholo ny ministera dia tena nandroso tokoa ary tena voaro ary tena voapy ny vinanasan'ny filoha. Ny vely rano 13 ny filoham-pirenena tompoky lasy tompoky vavy dia tsy ho vita mandra-pahatonga ny 2023. Noho izany dia mampirisika izahay ary manao asoava amin'ny filohan'ny republika no mbola hirosaka indray fa mbola voniny izahay reto ny anoana azy ny ampandana azy ka ny vely rano 13 dia tokony ho tohizana fa tsy tokony ho tapitra amin'ny 13 ka dia voniny izahay vahoaka malagasy izay soloanay visivisy tena reto nitondra ny anjara birikinay hanampany izao fitondram-panjakana mizoro ankehitriny izao. Ho an'ireo atoko mpanohitra toy ny tanoran'ny RMDM sy ny FIAM na ny fanorenana ifotony any Madagasikara dia ny fanatotosana ny concertation nationale ihany vaolana mba ahafahana miroso amin'ny fampihavanam-pirenena ka hisorohana ny fikorontanana samihafa. Andeha arahintsika avy hatrany ny fanazavana. Izay tanora RMDM manerana ny Madagasikara izay rafetin'ireo tanorany antoko politika samihafa mamaritra ny RMDM. Miteny izahay satria faratambony amin'ny fitantanana firenena no ataon'ny mpitondra fanjakana. Mpitondra fanjakana tompo-toerana no misy eto fa tsy tokony andraikitra ka nona ny vahoaka malagasy, mantra ny vahoaka malagasy. Ka izay no hitsangana anay. Sahia ho tokony andraikitra ianareo mpitondra fanjakana fa aza manilika ny andraikitrareo ka ny vahoaka malagasy no victime malava amin'ny tsy fahaiza-mitantana. Ka mijoro izahay, mitsangana izahay, hiteny hanambara ny zavatra tsy marina eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy. Mahakasika ny toe-draharaha politika eto amin'ny firenena. Ny FIAM fanorenana ifotony Madagasikara dia sy sasatra manambara ary mitarika ny fanaovana ny concertation nationale izay lalana izorana mba sisian'ny korontana mialoha mandritra aorian'ny fifidianana izay efa hita manangasanga manoloana an'izao toe-draharaha pirenena izao. Raha sy teny fotsiny fomba fizaran'ny FIAM mahakasika an'izay fanorenana ifotony izay dia misy ny sy fahatomombanana eo amin'ny resaka fifidianana indrindra ny kody elektorala izay nasimpanivana teo
raha citeny makasika ny article 10-13 izay simple observatoire amin'izao ka mampisy fisavorovoro eo amin'ny mpiseratra ara-politika ka noho izany dia mbola mitodika amin'ny fitondram-panjakana ny filoha nasionalin'ny fiamma mba hanatanteraka sy hijery ny fomba amahana n'izay olana zay. Hokaroina sy hosamborina i Marka Tatandraza noho ny eloka maro sosona nataony tao anatin'ny horonan-tsary izay niparitaka 2 andro lasa izay na ny fanambarana manoloana izany ny tenany. Fakanakeriny eto Antananarivo renivohitra olona maro no voarohirohy sy anaovana fanadihadiana hoy ny Gendarmerie Pyrénéenne. Andeha arahintsika avy hatrany ireo vaovao tapatapany. Araka ny fanambarana avy amin'ny Gendarmerie Pyrénéenne dia feno ny fepetra isamborana ny Marka Tatandraza no ireo eloka maro sosona nataony tao anatin'ilay horonan-tsary miparitaka 2 andro lasa izay ka 2 narak'izany izy tetsin-dan'izany dia nanao fanambarana ity farany fa efa tamin'ny 7 taona lasa no nanaovany ity vidéo ity ary efa nigadra noho izany izy ary efa nanarany ny mpitandro filaminana atao majanga ka nahatonga saina azy tanteraka izany. 12 menada ary olona voaroroy anaovana fanadihadiana makasika ny raharaha fakanakerany sy tsy fahitana olona eto Antananarivo renivohitra hoy ny Gendarmerie Pyrénéenne. Misy tranga mifandray amin'ny fandraisana zava-mahadomelina ireo fakanakerany na ny tsy fahitan'olona ireo. Alavaina ny feptaona iasan'ny fiara fitateram-bahoaka eto Antananarivo manomboka ny 7 ka hatramin'ny 24 jona ho avy izao. Tsy voafetra hatramin'ny 7 alina intsony arak'izany ny fara fivezivezena mandritra io feptaona io. Itsinjovana ny fodiny vahoaka no anton'izany amin'izao fankalazana ny 12 taona ny iverena ny fahaleovan-tena ny Madagasikara izao. Oliantsa Rabejona sy Arvon Jonathan Raharvel no isolo tena ny Madagasikara ny Budapest manomboka ny 12 jona hatramin'ny 3 jolay ho avy izao. 20 taona avy moa izy menada ireto izao hiatrika fifananana amin'ny eran-tany ho an'ny taranjalomano izao. Batimax vous offre le mois des bons plans. Des promos exceptionnels vous attendent. Batimax, la qualité au meilleur prix. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Mizotra miandalana ny fanadihadiana momba ny raharaha famonoana ny Henri Rakotoarisoa ilay mpisintona lakolosy momba ny fiarovana ny tontolo iainana. Efa nandeha ny fitsarana ireo olona 530 izay ny tolo-tena voarohirohy ho navandoza. Ho an'ny fiarahamonim-pirenena dia tokony ampiarina araka ny tokony ho izy ny lalàna ary tsy tokony hisy ny zanak'ikala hafa. Andeha arahintsika ny tati-baovao an'ny Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasoanaivo. Olona misy 530 no nitolo-tena teny amin'ny manam-pahefana tao anatin'ilay raharaha famonoana ny Henri Rakotoarisoa, ilay mpisintona lakolosy momba ny fiarovana ny tontolo iainana izay hita faty tao amin'ny alan'Akazondany be parasy teo anelanelan'ny distrikan'ny Moramanga, Manjakandriana ary Andramasina ny rojonona lasa teo. Niakatra fampanoavana ny fidijona lasa teo ty raharaha ty ka olona 20 amin'ireo 530 no nomena fahafahana vonjomaika raha toka nahiditra ponja vonjomaika kosa ny 7 amin'izy ireo. Mbola tsy nohenoana akory ny mpitory raha tsy amin'ny alatsinainy 20 jona ho avy izao. Manara-maso akaiky ity raharaha ity ny fiarahamon'ny Pyrénéenne ary manameloka mafy izao erisetra zao. Tena zavatra takiana aloha zany dia mba hoe andrain'ny sazisazy anazy araka ny lalàna izy. Raha ny fahafantarako an'izany hoe mamono olona zany dia tokony hoe migadra mandra-pahafatana izy raha izay fahafantarako azy fa tsy fantatro ny akoatran'izay fa tokony ho izany satria raha miverina ao an-tanàna indray ireo olona ireo dia vao maika tsisy fiarovana le olona zay tena miaro an'le faritra fa lasa tsy maintsy hisy fandrahonana. Raha tsy ahivana dia vondron'olona mpitandraka ala tsy ara-dalàna avy eo amin'ny vokotany Andriatsiazo distrikan'Andramasina no nahavandoza. Mieligelina le asa fitrandrana tsara dalàna ao amin'le faritra. Mieligelina zareo satria le asa tsara dalàna ao misy karazany roa
misy le teviala anaovana fambolena, anaovana tavy, dia misy ny fitrandrana sarobidy mihitsy sy fanaovana charbon. Ary ireo dia isan'andro camion mivezivezy ao anatin'io ala io. Ary izany efa fanairana natao daholo hatrany amin'ny gendarmerie, ny poste avancé ao Vohitsarasiny efa impiriny ny vezivezen'ny arainy tao, miara mahita camion, efa nisy camion vadika tao hita tao, azo sary nalaina daholo, maty any an-dalana hiantsona ny gendarme, hitan'ny gendarme maso, hitan'ny forêt maso, na ny dred analamanga na ny dred loatra mangoro, efa mahafantatra daholo fa tsy nisy nandray andraikitra fa lasa foana mandeha dia tsy tapaka natramintsika amin'ny telozao mbola mitoy izany asa izany. Teo am-pikarakarana ny famindram-pitantanana ny ala voajanahary miaraka amin'ny mpikambana amin'ny vondron'olona fotony mialo sy ny sampandrarahany tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy eo Henri Rakotoarson nisy namono ity ala voajanahary ity dia mirefy manodidina ny 2,000 hektara. Manamafy ny fiarahamon'ny pirenena fa tokony olanina ny volavolan-dalàna miaro ny mpiarony zon'olombelona sy ireo mpisintona lakilosy mpiarony tontolo iainana izay eny anivony ateny meram-pirenena. Efa mandeha tokoa ny fandrahoana nataon'ireo olona navotsitra tamin'ity raharaha famonoana ny Henri Rakotoarson ity ankehitriny. Manao antsoava amin'ny mpitondra fanjakana ny mpiasa eo anivon'ny KNAPMAD manoloana ny tsy mbola nandraisan'izy ireo karama. Olana matety mpitranga eo anivon'ny KNAPMAD izany ary hitakina vahaolana maharitra. Hitana anjara toerana lehibe eo amin'ny sehatry ny fampianarana moa ny KNAPMAD izay fitoeram-pirenena mahakasika ny fitaovam-pianarana ary manota ihany koa ny laza adina amin'ny fanadinana. Tadi-baovao-an'ny Claudia Rasolson sy Mamra Samuel. Avoiny karamanay fa mosary Andriamatoa Flo vonjeo izahay. Ireo no sora-bavety hita manoloana ny Centre national de production de matériel didactique na ny KNAPMAD. Tato anatin'ny telo taona izao dia matetika ireo mpiasa no misedra izay fahatapahan'ny karama izay misy fotoana maharitra 3 volana, 7 volana na ihany koa 9 volana. Efa nisy ny subvention nomen'ny ministera tamin'ny taona 2024 na ahafahana nandony karama sy nampiodina ny KNAPMAD ary nisy ny fampanantenana nataon'ireo mpitantana fa ho voaloto tsy tapaka ny karama hatramin'ny volana Jolay 2024. Tamin'ny volana May lasa teo anefa dia tsy voaloha intsony ny karaman'ireto mpiasa eo anivon'ny KNAPMAD ireto ka nanao antsoavy izy ireo androany. Ankehitriny nefa tianao fanairana izahay satria matahotra izahay ho tapaka mandritry ny 3 volana, 4 volana, 9 volana, 7 volana indray ny karamanay. Efa hiditra ny zanakay amin'izao fotoana izao nala CP fa efa tsisy intsony izany tsy atenainay. Ho tonga fetim-pirenena tsy hanao fety izahay. Dia rehefa mifampidinika tamin'ny mpitondra tato izahay alohan'izao nampetsonay ny mpanao gazety izao zany dia tsy nahazo valite mahafapo izahay ary tsapanay fa tsy nahava ny olanay ny fampiresahana tamin'ny zareo ka eto izay dia teanaitra ny tompona andraikitra. Misy amin'ireo mpiasa eo anivon'ny KNAPMAD amin'izao no manatanteraka ny fanotana ny lazadina CEPS-BEPC. Ireo mpiara-miasa anatin'ny departemanta hafa kosa dia manao ny fitokonana manatanteraka ny fitakiana ao anatin'ny filaminana. Mitaky ny journée zahay ampilaminana aloha hatreto fa ho hitantsika eo mety tohiny raha ohatra ka tsy mivahafaraka amin'izay fotoana aingana zao zavatra mitranga aminay zao saotra tompoko. Ny KNAPMAD raha tsy aivina dia manamboatra ny fitaovana enti mampianatra ho an'ny sekoly. Misy 5 départements aminay. Dia misy ny département fabrication mécanique, département imprimerie, département informatique, département commercial, département administration et financier. Sy folo mahery ireo mpiasa voakasika izay fahatapahan'ny karama izay.
eo amin'izay lafy ny fampianarana izay ihany dia nanapa-kevitra ny teo anivon'ny CSS fa amerina ny asa fampianarana sy ny fikarohana manerana ny nosy ary mitaky ny fanatotosana ny COPRIES atoato amin'ireo tompona ndraikitra izay voakasika izany mivantana ny andindiny izay avy hatrany no andeha ho arahintsika. Ho fitsinjovana ny zana-bahoaka dia nanapa-kevitra ny Bureau national sy ny sapana CSS manerana nosy fa hiverina amin'ny asa fampianarana sy fikarohana ny CSS na ny syndicat ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra ny sampana tsirairay avy kosa no ametra ireo fotoana hiverenana amin'izany etsin'izany dia mitaky ny fanatontosana ny COPRIES atoato amin'ireo tompona ndraikitra voakasika izany mivantana ny CSS mba ahafana mamaritra ny tety andro mpampianarana amaranana ny taom-pianarana 2 sy ho fiatrena ny taom-pianarana vaovao 2 tao anatin'ny fanambarana nataony dia nilaza ny CSS fa manohitra amin'ny herin'ny manontolo ny endrika fanampitena amin'ny endriny mivantana na ankolaka ny université miankina amin'ny fanjakana sy ireo fobe mpikarohana nasionaly ataon'ireo fahavalo-pirenena miandry ampamendrehana sy ampitoniana izay rafitra vaovao mety apetraka eto amin'ny tany sy ny fanjakana kosa ny CSS ndaza ireo mpiamana fasa sy anao lahara-pamiaina ny tena fametrahana marina ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa izay mifototra betsaka amin'ny fananana lalàna momba ny fizakantena naneo ny alahelo ny ihany koa moa ny CSS noho ny fahitan'izy ireo fa tsy zava-dehibe ho an'ny fanjakana ankehitriny ny manodidina izay lalàna momba ny fizakantena ny université izay ary milaza ho tsy tompona ndraikitra amin'izay mety hitranga vokatra izany izy ireo. Tsy mitsaha mitombo ny olona voan'ny valanaretina COVID-19 tatoato ary ho fanampiana ireo olona sahirana ara-pivelomana dia anatanteraka fizaham-pahasalamana maimaim-poana ny eo anivon'ny fitrama manerana ny nosy izay tanterahana rahampitso sabotsy sy ny alahady andeha ho arahintsika ny tati-pavaony Norbert Rakotomalala. Ho fitsonjovan'ireo olona marefo sy sahirana ara-pivelomana dia mitohatrano ny fizaham-pahasalamana maimaim-poana izay karakarain'ny fikambanana mpisabo nentim-paharazana mivondrona ao amin'ny fitirama manerana ny nosy. Hita ho tsy mitsaha mitombo mantsy ny fiakaran'ny olona voan'ny COVID-19 tatoato hoy izany iriny ara-fanomezan-tsoa. Retsy koa miakatra ny tany coronavirus dia voalohany aloha teneninay dia ny hoe miantso ny rehetrarehetra izay mpiakatra ny anticorps mahatonga ny corona hierina amin'ny fitsaboana nentim-paharazana dia fihinany ny anticorps dia mampiakatra an'izay anticorps izay amin'ny alalan'ny torimaso amin'ny alalan'ny sakafo ara-pahasalamana ary amin'ny alalan'ny resaka rano sy ny voankazo zany rehetrarehetra zany zany no naturel fa etsy koa zany satria ny aina ny zava-dehibe dia miantso ny rehetrarehetra zay anao vaksiny zay zany dia manentana indrindra raha tena marefo eo anivony izay fanaovana vaksiny zay fa ny amafisinay izahay dia tsy migaranty olona omena fanafody zany fotsiny raha eto amin'ny malagasy fitrama fa tsy maintsy manaraka ny teknika rehetrarehetra ohatry ny ahoana raha ohatra ka tsetsina ny tovabisyfon'ny olona ray ohatry ny ahoana raha misy lalan-drà tokony diovina ny raha ny olona ray dia averiky indray mandeha tsy mivarotra fanafody zay tsy mampiasa fitaovan'ny dokotera tsy mandidy ihany koa fa reo teknika zany hoe tradit praticien na hoe reo zavatra noentina ao anatin'ny traikefa izay hita no entin'ny mpitsabo malagasy fitiramana andritra ny telo taona ananany ka sarotiny izay fampiasana ny anaranay. Ny fihinanana voankazo isan'andro sy legioma dia isan'ny mampiakatra ny hery fiarovana ho an'ny tenan'olombelona. Ny fampiasana ny zava-maniry malagasy amin'ny alalan'ny evoka ihany koa dia fitsaboana mahomby ho an'ny COVID-19 hoy ny fitirama. Manana tolotra hatrany ho an'ny mpanjifa azy ny BNI Madagasikara indrindra ao anatin'izao akatoko ny fankalazana ny fetim-pirenena izao andeha ho arahintsika avy hatrany ny fanampanazavana momba izay. Miarabantsika rehetra izay manaraka ny vaovao eto AmaTV amin'izao arivo izao. Ankafaliana trano hita fatafana aminareo ary raha efa nandalo teto moa ny tenako tamin'ny herinandro lasa teo dia mbola vaovao mahafinaritra trano no aroso antsika satria mbola mitohy hatrany ny hetsika fampindramam-bola izay karakarain'ny BNI Madagasikara nanomboka tamin'ny faharoan'ny volana Mey teo ka mbola hitohy hatramin'ny 1 ny volana Aogositra ho avy izao. Ny tolotra izay asongadina ao anatin'izany dia ny crédit 24 heures. Ny crédit 24 heures dia fampindramam-bola izay mivoaka anatin'ny fotoana fohy dia fohy satria ao anatin'ny 420 ora monja dia mivoaka ny vola rehefa feno ny fepetra rehetra. Hatramin'ny 520 ariary tapitrisa no tafavoaka anatin'izany fotoana fohy izany ary ambany dia ambany ny tahajana-bola. Natao indrindra moa tsy tolotra crédit 24 heures ny BNI Madagasikara ity mba ahafahan'ireo mpanjifa manatanteraka amin'ny fomba aingana sy mora ireo vinavina sy nofinofiny. Amin'ny maha crédit à la consommation azy moa dia malala tsafidy ireo mpanjifa amin'izay ampiasaina ny vola.
Amin'izao akatoko ny fety izao, izany hoe ny fety indray sy ny fety ny asaramanitra dia misy fianambidy goavana izay atolotry ny ben'i Madagasikara ho an'ireo rehetra izay manao findramam-bola nanomboka tamin'ny 13 Jiona ka hatramin'ny 14 Jiona ho avy izao. Mandritra ny 2 herinandro io dia tsy misy ny frais de dossier. Izany hoe raha manao findramam-bola 520 tapitrisa ariary ianao ohatra, raha ny tokony ho izy dia misy frais de dossier 900 ariary na 600 000 ariary, fa hatramin'ny 14 Jiona izany dia tsy misy izay frais de dossier izay. Tsy izay ihany fa misy ihany koa fisariana izay atao ka ireo olona folo tsara vintana voasarika ao anatin'izay tombola izay dia azo bon cadeau 2 alina sy 100 ariary na 120 000 ariary entina misakafo eny amin'ny restaurant. Manasa anao moa izahay hanaraka ny andinindiny momba an'izay eny amin'ny pejy Facebook ny ben'i Madagasikara. Raha toa ka liana amin'izay tolotra crédit 24 heures izay ianao dia tsotra fotsiny manantona ny mahasoivo anao miaraka amin'ny CIN sy attestation d'emploi fa ho karakaraina ny fangatahana findramam-bola anao. Ary aza dinona fa raha toa ka tsy afaka manantona mahasoivo ianao dia azonao atao ihany koa ny mandeha ao amin'ny tranokala alefa.bni.mg ka manao crédit en ligne. Izay ary no azony ben'i Madagasikara natolotra anao androany hariva fa dia mandra-piona indray veloma tompoko. Tsy isy ny délestage ny 20 sy ny fa 9 Jiona ho avy izao araka ny fampanantenana izay nataony tompona andraikitra ho anivon'ny Jirama raha nandritra ny tafa nataon'izy ireo tamin'ny mpanao gazety farany teo. Andeha arahintsika avy hatrany ny fanazavana. Amin'ny 25 sy amin'ny 26 juin dia tsy isy ny délestage. Ho andeha normal zany ny famatsiana ny herinaratra manerana ny nosy amin'ny 25 sy ny 26 juin manome an'izay toko izay zany leona asantsika Jirama. Ankoatran'izay Jirama tsy misy ny famatsiana fa misy ihany koa ny réseau ny atsotsika hoe distribution. Misy zany ny équipe izay ho amafisana au niveau-ny surveillance zany fanaraha-maso ny tambazotra ny onasantsika Jirama mba tsy hisy ihany koa zany fatapahana anivon'ny tambazotra ary salatry zany misy fatapahana aty amin'ny tambazotra noho ny fahatera fotodrafitrasa dia tonga dia misy ekipa zareo akaikeo afaka manamboatra sy mamanzy olona izay manerana nosy zany nametrahana an'io. Ny amaranako azy angamba dia ny fisaorana sy ny fanentanana ny mpiara-miasa univony asantsika Jirama satria minona nareo hoe miasa mafy miasa andromanalina ireo technician na ny jiro moa resantsika eto fa ty amin'ny rano tsy azo dino manentana an'izy ireo mba hanohy ny ezaka satria fotoan-tsarotry zao andavanatsika izao nefa raha tafapetraka tsara ireo fototrafitrasa sy hitateraka tsara ny vina rehetra ao anatin'ny business plan dia tafaritsika ary tsy maintsy tafaritsika ny onasantsika Jirama. Nampahafantarina androany teny amin'ny Canal Plus Andraharo ny tetikasa Canal Plus mikorana izay tafiditra ao anatin'ny fanamariana ny fetim-pirenena sy ny fetin'ny mozika. Misy ihany koa ny tolotra samihafa entina namariana ny faha-telopolo taona nisian'ny Canal Plus ety Afrika. Andeha arahintsika ny tato-baovao-any Claudia Rasolson sy Mamra Samuel. Ny faharoapolo hatramin'ny faha-20 Jiona ho avy izao dia misy ny tetikasa Canal Plus mikorana izay ho hitan'ireo mpanjifan'ny Canal Plus amin'ny canal 19 sy 99. Misy moa ny fiara-miasa amin'ny RDJ izay misana ny lafin'ny ara-teknika ahafahana mandefa vokatra maromaro. Mikorana satria misy karazana fandaharana novokarina manokana zany ho an'io fetim-potoana nandritra ny le fotoana herinandro irahantsika makalaza ny fetin'ny fahaleovantena sy ny fetin'ny mozika ihany koa amin'ny fotoana io. Anisan'ny fandaharana novokarinay le hoe ketrika matsiro izay isaky isa-maraina amin'ny 9 sasany izy dia avy eo koa mbola miverina mandeha isaky ny amin'ny 10 sy amin'ny 2 atoandro ahafahanareo manomana zany hoe inona indray ny mpanahandro karakaraina amin'ny mandritra ny fety. Ankoatra ireo fandarana samihafa ireo dia ho mariana manokana ny andron'ny faha-raika amby 20 Jiona ny fetin'ny muzika etiny amin'ny avenue de l'indépendance manomboka amin'ny fandarana rivotra mivoaka. Dia io rivotra mivoaka io dia iompana manontolo mahakasika ny mozika malagasy sy ny tantarany
dia aorinan'izay misy concert maromaro eo amin'io avenue io zay andeha ihany ko ao anatin'io chaîne io mpanakanto maro toy ny ry FSC musique misy an'ny Princio misy an'ny Mina Bolimakoa misy an'ny Eusebia misy an'ny Wadasionks. Manamarika ity taona ity ny fahatelopolo taona nisian'ny Canal Plus ety Afrika ka misy ny tolotra samihafa sy ny loka maro ao anatin'izany. Izany zany misy promotion be zany lancé ny Canal Plus amin'izao fotoana izao 10,000 ariary ny ticket d'entrée zany raha hoe ho an'olona vaovao mbola tsy manana Canal Plus. Dia ankoatran'izay raha mividy zany le olona dia afaka misarika an'le gros lot amin'izao ahafahana mahazo fiara anankiray, fiara vaovao ray misy koa ny moto ary ny loka maro hafa. Ny ankoatr'izay raha manao réabonnement le olona zany hoe olona efa manana ka hoe maniry ny hoe te lalao amin'le zavatra io zany dia il suffit izy manao réabonnement mitazona an'le bouquet anao ianao na mampiakatra an'le bouquet dia efa afaka milalao miparticiper zany amin'le kilalao karakarainy Canal Plus. Amin'izao vanim-potoana ny fety izao dia miara-miasa amin'ireo mpikarakara fampisehoana samihafa ny Canal Plus ary misy ny tapakila Memaipo Nazaraina amin'ireo tonga aloha eny amin'ny botika sy point de vente voakasika izany. Maro hetsika anamarika ny fankalazana ny fetin'ny mozika iray amin'izany ny Star Tour lanonana Memaimpona izay toto-saina indray eto Antananarivo folo taona taty aoriana. Andao arahana ny ambangivangony izay hetsika ara-kolontsaina izay eo amin'ny sarin'ny Lova Ramanantsosy Mamy Rasoanaivo. Anjarana Antananarivo indray no andrain'ny Star Tour ny 2020 hatramin'ny 2020 jona ho avy izao. Ambom-pionany hipony eto an-drenivohitra araka izany eny amin'ny Coliseo Matsunjombe mandritra ireo 5 andro sy ny hetsika Memaimpona ity. Mpanaka 14 no hifandimby-sehatra mandritra ny hetsika ankoatra ireo fanentanana maro samihafa. Ny Star dia Antananarivo dia amerina an'izany izahay amin'ny 2020 ka hatramin'ny 2020 volana Jona no atao ao Coliseo ny Star Tour Tana 2022. Hetsika lehibe izy io ary Memaimpona fidirana amin'izy io zany hoe tsisy vidim-pidirana fa bojo. 5 andro no fetintsika miaraka amina artista kalaza maro be tahaka ny Dansemena, Wadasionka, Elidio. Misy programme PDB ao tsy ahazo tombony daholo na lehibe na kely mandritra an'ireo 5 andro ireo satria misy kilalao anankizy ao misy jeu kermesy ao misy animation podium ao ary misy ihany koa ireo stand maro be izay ahafahanareo manjifa an'ireo zava-pisotro tsara sy sakafo isan-karazany tsy mila mivoaka nareo zany fa tonga dia tafiditra ao anatin'ny hetsika daholo zany. Averikely Star Tour 2022 eto Antananarivo ny 20 Jona ka hatramin'ny 25 Jona ao anatin'ny fetin'ny la mozika sy ny fety nationale izy io no atao. Tafiditra ao anaty laharam-pamehan'ny mpikarakara ny kalitao nisy fiarahana amin'ny lanonana. Ny fahadiovana ary mazava ho azy ny fandriam-pahalemana. Dia voalohany indrindra aloha ny resaka sécurité laharam-pamehana ho anay eto amin'ny stage sécurité izay tsy maintsy atao zany izay atomombana ny lanonantsika dia misy force de l'ordre misy sécurité civile efa misy azato mahery miara-miasa amintsika. Ny nettoyage zava-dehibe foana rehefa misy événement stage efa fantatritsika angamba an'izany. Toerana madio no santarana, toerana madio no averina amin'ny tompony toerana isan'andro misy nettoyage fa amin'ny farany hetsika zany hoe aoriana ny 20 volana Jona dia misy ny grand nettoyage ahafahana zany mamerina ny toerana tahaka ny nandrasana anazy. Ny anatin'ny nettoyage ihany koa ahafahana manao ny éducation isan'andro ny olona rehetra tonga ny toerana efa fantatritsika efa misy ny kopa-kelatra izay efa hoentin'ny star miaraka aminy rehefa misy ny hetsika dia isy ny bac kopa-kelatra eny toerana mandritra an'ireo 5 andro ireo. Ny bac kopa-kelatra moa efa fantatritsika hoe fametrahana an'ireo tavoahangy plastika avy nampiasaina mba tsy hanariana anazy any amin'ny toerana sy tokony misy anazy dia isy an'izany ilay toerana entaniny isika rehetrarehetra hampiasa azy ireo. Folo taona teo aoriana dia iverina indray ny ambiance Star Tour ho an'ny mponiny eto Antananarivo. Mampanantena 5 andro fiain'ny fifaliana ifampizarana miaraka amin'ny namana sy ny fianakaviana araka izany ny ekipan'ny Star Tour.
Fanoanana ny tetikasany terre emmêlée mikasika ny fampiroboroboana ny taranja baolina lavalava sy fikarakarana ny maolona ireo ankizy any Antsimo andrefana dia mitentina 50 tapitrisa no nomen'ny Telma ity tetikasa ity. Andeha raha itsika avy hatrany ny tati-baovao-any Norbert Rakotomalala. Resy lahatra amin'ny tetikasan'ny terre emmêlée any amin'ny faritra Atsimo andrefana mikasika ny fampiroboroboana ny taranja baolina lavalava sy ny fikolokoloana ny maolona ny orinasa Telma. Fanabeazana feno ny taranja baolina lavalava hoy Andriamatoa Patrick Bizal Amida, filotale général ny Telma ka mendrika ny hotoanana. Ce sont là des valeurs et des attitudes que nous partageons et que nous cultivons auprès de nos collaborateurs. Telma est engagé dans l'éducation des enfants, mais également dans le soutien des sportifs malagasy. De plus, toutes les actions que nous menons visent à construire un avenir durable. Ainsi, quand nous rencontrons une association qui unit à la fois tout cela en faisant du rugby un outil d'éducation en faveur du développement de notre pays, alors nous disons oui pour l'accompagner, oui pour la soutenir, oui pour la faire grandir. Ce qui nous séduit dans l'approche éducative de Terre emmêlée, c'est sa capacité de dépasser le seul cadre sportif en intégrant des activités d'expression culturelle et artistique. Arak'izany dia anoana ny tetikasan'ny terre emmêlée ny orinasa Telma vola mitetina 50 tapitrisa ariary no atoton'ny Telma ho an'ity tetikasa ity any Atsimo ity notanterahana tetsy Andraro androany ny foibe fifanekam-piara-miasa teo amin'ny rotota. C'est le programme Alafia qui a été donc conçu et qui est développé par Terre emmêlée. C'est un programme qui est né en Afrique de l'Ouest, au Togo, au Burkina Faso, parce que nos équipes là-bas souhaitent utiliser le rugby pour promouvoir une culture de paix. Comme vous le savez, ces pays sont aujourd'hui soumis à des tensions ethniques assez fortes. Et ce programme s'est développé donc, ici à Madagascar sur la thématique de l'égalité des genres. Donc, le programme Alafia, c'est un programme qui est aujourd'hui déployé sur 4 pays, 3 en Afrique de l'Ouest et ici à Madagascar sur la thématique de l'utilisation du rugby en faveur de l'émancipation des jeunes filles et de l'égalité des genres. Donc il se compose de plusieurs étapes. La première étape, c'est la formation des enseignants et des professeurs de PS à l'utilisation de la méthodologie Terre emmêlée. Donc comment justement, en milieu scolaire, les enseignants vont avoir les outils pédagogiques pour pouvoir accompagner les enfants à une meilleure acceptation de la mixité filles-garçons. Ankizy manodidina ny 4,000 no misitraka tombontsoa amin'ny tetikasa ity izay mpianatra amin'ny sekolim-panjakana CEG sy ny lycée avokoa ny ankamaroany. Eo amin'izay lafiny fanatanjahantena izay ihany dia ho tanterahina rapitso sy ny alahady izao ny dingana ampavalon-dalana eo amin'ny fiadinan'ny amboaran'i Madagasikara na ny Telma Coupe de Madagascar. Kianja maromaro eto Madagasikara no andray ny lalao. Tati-baovao ara-panatanjahantena ny Norbert Rakotomalala. Kliba 10 PSO izay isan'ny sangany eto Madagasikara niatrika ny fananana Orange Pro League no nialan-daharana tsy niatrika ny fiadinany amboaran'i Madagasikara na ny Telma Coupe de Madagascar izay ahitana ny ekipan'ny 5FC, ny Dato FC, ny Kosfan, Zanakala FC ary ny 3FB ny Toliara. Saiky ny olana teo amin'ny tsy fisian'ny fanomanana avokoa no nahatonga izany fialan-daharan'ny Kliba 10 ireto raha ny loharanom-baovao. No ny fiatrihan'ny ekipa pirenena malagasy ny fananana kontinantaly Tsanina sy ny Kosfa Cup dia fantatra fa hoenjehana ny 3 Jolay ho avy izao ny famarana ny Telma Coupe de Madagascar. Isesy atao isaky ny faran'ny herinandro sy ny alarobia araka izany ny dingana manaraka amin'ity fananana ity hiditra avy hatrany eo amin'ny ampavalon-dalana ny fananana rahampitso ka toy izao ny fandaharam-potoana. Eny sabotsy 20 Jona 2024 ary eny amin'ny Kianjanambodratrimo amin'ny 7 volana Disciple FC katroka amin'ny AST Analamanga, amin'ny 12 ny Kospen Analamanga katroka amin'ny Disciple FC Pro League, amin'ny 2 ora Jesaya Pro League katroka amin'ny Mama FC Pro League. Ialahy 20 Jona indray etsy amin'ny Kianja LG Complex Stadium Bypass, amin'ny 2 ora ny LG Complex Pro League katroka amin'ny USCAF Pro Analamanga. Any amin'ny Kianjarabe Mananjara Mahajanga kosa ny Eden Sport Boyen katroka amin'ny CFFA Pro League, amin'ny 2 ora ny Fosa Junior Pro League katroka amin'ny Tamma Port Berger Sofia. Any amin'ny Kianjanambato Mainty amin'ny 2 ora ny AS Saint-Pierre Alotra Mangory katroka amin'ny AS Fanalamanga Pro League ary Kianja Metrakira Toliara
amin'ny roa ora ny Ascomato atsimo andrevana ikatroka ny JFC Toliara Pro League. Ny alatsinainy teo no tafaverina teto Madagasikara ny délégation malagasy ny taranja atletisme izay avy niatrika ny fiadiana ho tompon-dakany Afrika Tatsy Maurice fahaenina eto Afrika Madagasikara eo amin'ny azakazaka 100 metatra inefatra amin'ny fampitohana ny relais 4x100 mètres andeha arahintsika ny tati-baovao Norbert Akotomalala. Tsy nitsangamenatra i Madagasikara nandritra ny fiadinan'ny tompon-dakany Afrika izay nitanterahana Tatsy Maurice ny herinandro lasa teo. Larana fahaenina amin'ireo firenena afrikanina 450 ny vehivavy malagasy eo amin'ny azakazaka relais 4x100 mètres. Nahavita dingana goavana ihany koa Sidonie teo amin'ny 100 metatra misy fefy. Tsy ratsy ny vokatra kanefa kosa mbola tsy mahafa-po hoy ny tale teknika nasionaly Ery Rambelson. Afa-po tsy afa-po. Ny azy zany aloha fomba fijeriko ara teknika dia nijery an'ilay niveau de compétition. Raha championnat d'Afrique zany dia efa niveau de compétition mondiale zany satria fa be dia be zany ny africaine no manana record mondiaux, manana athlète de plus haut niveau nazo nisana anazy ka raha hoe vokatra par rapport amin'ny tsika malagasy zany dia azo lazaina hoe tsy afa-po ihany. Afa-po ihany koa nefa satria navita dingana ihany ankizy na dia hoe iohatrany io piste nanomanana ny motivation dia tena tenena hoe dia tsy misy mihitsy dia mba nisy azy zany ankizy no qualifié tany amin'ny demi-finale. Misy moa zany 4x100 nanao finale, ny 100 mètres e vehivavy nanao finale. Le 4x100 vehivavy zao fa voaositra fahaenina aty Afrika zareo, firenena 450 nandray anjara, mba eo ihany zany vokatra zany. Toraka izany ihany koa zany le nanao 100 mètres e qualifié 5e aty Afrika zany Sidonie, mba eo ihany ihany koa zany. Kanefa ozy zariko volazaka taminao hoe raha mijery ny dingana vitan'ireo firenena hafa dia azo lazaina kosa angamba fa hoe reradreraka ihany tsika satria raha firenena tovitovy lenta tamintsika taloha zany hoe Maurice zany tsy mifanalavitra tamintsika resitsika mihitsy ary zany Botswana zany tsisy nahafantatra zany taloha raha tamin'ny 10 taona lasa tsisy nahafantatra zany Botswana zany mihitsy resaka sprint. Kenianina zany tsy nanao sprint mihitsy zany taloha fa nilavitra ezaka ihany no nataony nefa amin'izao fotoana izao dia efa lozany lavitra mihitsy tsika dia nanana mpiazakazaka mpanao vitesy anisan'ny tompon-dakany champion olympique tsika taloha fa dia efa mipetraka tsy moa zany tsika tato ato fa amin'ny ankapobeny zany mbola mila ezaka tsika raha ohatra ka hoe te hivoatra amin'ilay atletisme. Mila manomana mafy isika ho an'ny lalao nosy satria tsy latsa-danja amin'ny zava-bitan'ny atleta malagasy ny vitan'ireo mpiazakazaka eto amin'ny nosy rahavavy ho ny filohan'ny federasiona. Ny farana tretin-driary ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity hariva ity isaorana hatrany ianao manaraka izany hatramin'ny farany misaotra ihany koa ny Charmel Beauté etse-pasapito miara-miasa amin'ny vaovao hatrany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.